Ny teny tena ampiasain'ny malagasy rehefa miarahaba dia manahoana tompoko? Ny manahoana milaza hoe manontany hoe manahoana ny fahasalamanao, dia ny tompoko fomba fanajana ny olona izay arapainao. Ny fiarabana malagasy a tena miavaka satria tsy mitovy amin'ny vahiny izy hoe tonga dia miarahaba, fa ny azy ny fanontaniana hoe manao ahoana. Zany hoe tonga dia raha atao amin'ny teny frantsay izy dia hoe comment vas-tu, tonga dia ny fahasalamanao no zavatra anontanianao voalohany. Matetika hoe olon-dehibe, olona manan-kaja dia tsy maintsy asiana tompoko ny teny iray mba ahafahana maneho fanajana anazy. Na aloha matetika zany a rehefa olona tsy mifankazatra aminazy ataoko tompoko foana, na ohatra hoe mividy zavatra eo amin'ny varotra ary ka olona tsy mifankazatra aminazy dia azafady tompoko, nahoana tompoko, anaovy an'izao tompoko. Fa matetika zany tena ampiasan'olona tompoko a hoe olona manan-kaja, olona lehibe noho izy na taona na ohatra hoe saranga dia ampiasain'olona ny tompoko. Fa raha anahy manokana dia ampiasaiko foana ny tompoko a vao olona tsy olona mahazatra anazy, tsy mifandray anahy andavanandro. Raha olona sampinamana no mandeha dia ahoana letsy na indry arakaraky ny inona moa fanantonan'ilay olona zany no hitenenana anazy. Raha lehilahy samy lehilahy aloha izy a dia matetika ohatra hoe dona kely dia ahoana e kaiza e, fa raha vehivavy a dia manao an'ilay salut, tsy dia miteny gasy matetika. Fa raha ohatra hoe olon-dehibe sy ankizy miarahaba dia mifampiarahaba hoe manahoana ohatr'izay. Dia ny karazana fomba fiarabana koa nefa eto Madagasikara dia araky ny misy karazany araky ny foko misy anazy, satria ny eto Madagasikara dia misy karazana foko 20. Araka ohatra hoe mandeha mamonjy ny faritra Atsinanana iny dia mandeha indray izy hoe akory aby, akory lahaly. Mandeha faritra sud iny indray dia mitovitovy amin'izay hatrany. Hoe ny any amin'ny Betsileo ohatra dia misy hoe salama vantaina, dia ny any Tanàla akory lahaly, dia ny eto Antananarivo le salama tompoko, dia ny any Tamatavy mbola tsara e. Fotoana miavaka fiarabana malagasy a raha ohatra le manontany fahasalamana fotsiny a dia ohatra rehefa fety dia misy fiarabana manokana rehefa fety, ohatra hoe tratran'ny fety aloha tena fampiasa matetika fa arakaraky le fety koa ndraindray tenenina mihitsy ohatra hoe tratran'ny taona zao rehefa taom-baovao. Ny fomba mampiavaka ny fiarabana malagasy iny koa dia rehefa fety na hoe rehefa tonga avy manao voyage ny olona iray dia miarahaba izy dia manao bisou, manoroka amin'ny intelo amin'ny takolaka. Ny amin'ny firenena amin'ny Europeana dia indroa ihany, fa ny gasy dia intelo mazava tsara, izay ny anton'ny malagasy. Misy ny fomba mampiavaka ny fiarabana malagasy amin'ny vahiny. Ny fomba fiarabana malagasy dia ny fandraisan-tanana, tanana roa ny mandray ary manondrika ny loha. Fanahoana tompoko. Dia ny veloma indray mandeha ho azy ny hoe mandra-pion na salama, faniriana soa an'ilay olona foana zany no ao anatin'le na ny fiarabana na ny fanaovam-beloma. Ny fomba fiteny malagasy dia ny veloma no fomba fanaovana veloma amin'ny teny gasy, iny no ofisialy. Dia ny dikany hoe veloma dia hoe mbola iaona indray raha ampitso dia samy ho velona daholo, dia ilay veloma azo avy amin'ny teny hoe velona dia hoe ny dikan'izany mbola iaona. Dia misy koa ny hoe mandra-piona mitovy an'ilay veloma ihany amin'ny manaraka indray dia masotoa. Izay aby ny fomba fanaovana veloma amin'ny teny gasy. Fa misy ihany koa nefa ny fomba fitenina tanora matetika ny hoe babay, rehefa hanao veloma izy dia manao babay.